Raha fiteny kely ho antsika izay tsy naharaka an'ilay resaka stèle, tsangambato izy io izay nitokanana tany Toamasina tany ho fanamarihana ny andro maneran-tany ho amin'ny fahalalahan'ny asa fanaovan-gazety izay nankalazaina omaly izany dia nanamarika an'izay ihany koa ny teto Madagasikara. Tsangambato no nanamarihana an'izany tany Toamasina izay nitokanan'ny minisitry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana ary notronin'ny filohan'ny holafitry ny mpanao gazety ihany koa sy ireo mpanao gazety maro moa izany izay nalaina avy aty Antananarivo nandeha nankany Toamasina niaraka tamin'ireo mpanao gazety tany Toamasina. Nga hoy nareo tsy raharaha ty ny zava-nitranga? Fa ilay stèle izay nomarihana izany dia hadisoana tsipelina, tsy tsy tsipelina intsony izany no ilazana an'ireny e! Fa tena hoe diso tanteraka ny teny frantsay tao anatin'ilay ilay soratra izany, tsy mandeha amin'ny laoniny. Fa asa na manana CP na vao T3 ny olona nanoratra an'iny tsangambato iny. Ary Tena hoe nitsanga-menatra ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety fa izay no nitokanan'ny minisitra sy ny filohan'ny holafitry ny mpanao gazety tany Toamasina. Dia tena hoe henatra nitafin-damba leretsy. Dia. Nandeha nalain'ny olona sary, tena lasa io zany, hitanareo zany raha ohatra hoe miakatra eto Antananarivo dia ifaninanana ny maka sary eo amin'ny lohan'ny lapan'ny tanàna na etsy anoloan'ny farihin'Anosy. Fa ny tany Toamasina dia teo anoloan'ilay stèle feno diso be no nifandimbiasan'izay olona rehetrarehetra Nandalo tany Toamasina na ny vahiny na ny tompon-tany tany Toamasina, samy niara-naka sary ho fahatsiarovana an'izay fahafaham-baraka nisy teo amin'izay fankalazana ny faha 3 marsa tany Toamasina izay. 3 mey. Dia teo daholo ny rehetrarehetra no naka sary. Izay tsy naka sary ka nandalo an'ilay toerana dia mba namaky izany hoe dry ary ity misy tsangambato vaovao mipetaka. Dia nahita namaky Dia samy naka sary nanao selfie, izay tsy nanao selfie dia naka sary fahatsiarovana ny retraretra teo amin'ilay izy. Dia nanomboka omaly hariva izany dia nihodina be teo amin'ny tambajotra serasera, ny Facebook moa izany no tena be mpampiasa, ary dia nanalan'ny olona andro teo, nanalan'ny olona vokona tao anatin'izany ity hadalana tsy roa aman-tany teo amin'ny fanoratana an'ilay tsangambato. Ny masculin lasa féminin, taky ny hoe i Jack no lasa Rose raha any amin'ny film Titanic. Mba eritreretintsika ange izany e! Hoe i Jack indray no lasa Rose, ary Rose indray no lasa Jack. Ao amin'ny, raha ohatra izany ilay izy atao sarisary mihetsika ohatran'izany e! Tena hoe fahafaham-baraka dia. Niroso moa izany ny tompon'andraikitra tany Toamasina nanongotra an'ilay stèle izay vao avy nitokanana tamin'ny fomba ofisialy. Ary ao anatin'io stèle io dia ahitana ny, ino ty anarany? Ny anaran'ny filohan'ny Repoblika, Hery Rajaonarimampianina izany hoe son excellence. Iny koa dia efa tsy mandeha amin'ny laoniny koa ny fanoratana an'ilay izy. Dia aty ambany koa izany misesy eo misy an'izany hoe praiminisitry ny Repoblika, efa tsy mandeha amin'ny laoniny koa. Nisy fotoana tadidiko tsara ny minisitra Rolly Mercia rehefa nanome lesona ny président ny syndicat ny mpitsara eto Madagasikara dia niteny izy hoe ianao hozy izy ze magistrat ange ny asanao e! Fa za ministre de la république. Za zany nieritreritra rehefa namaky an'ilay izy dia hoe mety teny avy any amin'i Ingahy Minisitra mihitsy ity hoe ataovy eo ministre de la république fa diso ilay fanoratana azy dia lasa ary amin'ny premier ministre de la république ilay izy. Dia tena hoe sady tsongofo. Tsongofo tena tsongofo n'olona e! Hoe mba ahoana ihany le retsy a ny zavatra nisy tamin'ity raharaha ity fa dia henatra ny tafin-damba amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety amin'ny ankapobeny. Dia ao izany izao le stèle ao a, dia mitsangana fotsiny ilay tsangambato fa noesorina tanteraka ilay soratra teo anatiny. Dia tsy hay izany izao hoe. Dia ilay tsangambato sisa ny eo. Tsangambato Efa hatramin'ny omaly hariva io a. Efa hatramin'ny omaly hariva. Niasa alina mihitsy ry zareo nanala. an'ilay izy mba tsy hisy hanao selfie intsony androany maraina. Aa tsy nisy nanao selfie teo amin'ilay tsangambato efa nesorina indray ilay takelaka. Hay lasa zay indray no lasa. Tena raharahana araky ny arabe ilay izy. Ny tena loza ange Fetra Rakotondrasoa misy anarany ny Hery Rajaonarimampianina. Tena efa tena signe signal fort mihitsy zany an'ilay hoe manque-na autorité an'i Hery Rajaonarimampianina. Tsy misy système de contrôle zany io fa dia alefaso eo fotsiny e! Alefaso haingana fa maika hitokana. Dia maika ery hametraka ny anarany. Raha za Hery Rajaonarimampianina manome baiko hoe esory eo ny anarako fa menatr'olona loatra aho. Fa ry zareo koa moa. Na le minisitra koa alako. Ie! Ka ne ministra ne fa nefa anie mba mila soratany eo ny anarany tsy azon'i Fetra Rakotondrasoa. Mila soratany eo ny anaran'ny ministre de la République. Azafady indrindra. Ministre de la République izy aa. Fa le izy zany an, son excellence Monsieur Hery Rajaonarimampianina président de la République. Dia le olona nanoratra zany Etiketin'ny excès de zèle. Andeha koa rangaha le praiminisitra ataoko hoe premier ministre de la république fa io tsy peu importe ze eo ambony eo ny inauguré araka ny teny atao féminin lasa masculin ny presse zany lasa misoratra teny anglisy hoe to press zany hoe manindry zany ny dikany amin'ny amle teny raha ohatra adikantsika amin'ny teny malagasy zany iny hoe presse iny satria tsy hita ze andikana azy fa iny aloha tsy teny frantsay e. Aha, satria raha teny frantsay iny tokony hisy e tany amin'ny farany. Le mondial ihany koa journée, dia mondial tsisy e. Dia ngamba hozy aho hoe teny anglisy ngamba no tena tiany tena, sa ve hoe le presse indray no tiany tenenina ary satria mety misy vocabulaire. Io manko io ministre Rolly Mercia io rehefa manao communiqué mamoakamoaka vocabulaire tsy haintsainao ahoana. Il a peur de plus fort que. Gaga eo ianao fa rehefa jerenao amin'ny dictionnaire tsy dia hitanao ny dikany le zavatra fa mety hevitry ny ministra koa ange hoe ataovy hoe presticieux mihitsy ity raharaha manga ity e, satria mba mila mametraka innovation, mila mamorona fa ity tsy atao raharahan-gasy, zay manko le terme fiteny, izy ity ve atao raharahan-gasy, ka tsy nataony raharahan-gasy le izy dia alao mihitsy za hozy ny hamorona ny fomba fitenenana hoe presse vaovao ary ny ahy dia tsy asiako e le presse. Fa tsy nandaitra angamba le fika fa ohatran'ny tena be loatra ny ni-ironiser an'ilay izy nanao selfie mampihomehy, voatery nesorina ihany ilay izy ny hariva. Dia ny tena mampihomehy izao dia averina eo amin'ny toerany izany ilay izy rehefa voahitsy ireo andinin-dalàna maromaro ao anatiny. Hotokanana indray. Hotokonana. Ka rehefa hotokanana faharoa izy, angamba tsy nampety an'izy io, tsy tany Hery Rajaonarimampianina sy Premier ministre de la République fa rehefa hotokanana fanindroa amin'ilay tena izy zao tokony hantsoina daholo ireo olona nosoratana tao anatin'ireo. Dia mbola hiandry 3 mai 2019? Non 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 afaka atao afaka dekalena kely e! Ahaa tsy maninona izany fa zavatra ministre Rahajason Henri Laurent manao zavatra ange mety foana e! Izay ny zavatra tsy fantatrao ary rehefa izy no manao zavatra tonga dia mety ara-drariny daholo. Gaga kely aho le ozy izy hoe malalaka loatra ozy ny asa fanaovan-gazety any ka miteniteny foana ny olona. ny mpanao gazety. Dia hoy za hoe tehaka ho an'ny ministra Rolly Mercia satria iza moa ireo miteniteny foana ireo, tsy ny presse ny le RLM ve ireo miteniteny foana isan'andro isan'andro ireo, gaga eo ianao. Fa tonga dia tsisy maha asa fanaovan-gazety azy intsony an. Ie, tadidiko tsara mihitsy izy tamin'ireny le raharaha tany tany Majunga ireny, tany Mahajanga. Izy hoa mingerongerona zay. Dia vahiny tamina radio iray privé teto Antananarivo nanamafy mihitsy ny minisitra hoe ny ben'ny tanànan'i Mahajanga dia nangalatra an'ilay fiarakodia. Ary manana porofo an'izany ny governemanta sy ny fitondram-panjakana. Ireny anie dia efa diffamation e! Oui. Fanelezana vaovao tsy marina satria ny ampitson'io ihany dia nodosoiny ny tany Mahajanga ilay vaovao navoakan'ny minisitra. Izay izany zavatra, matetika izany ny zavatra ohatr'izany no hita amin'ity tantaran'ny minisitry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana ity.